Taranja kickboxing-na tafiditra amin'ny fankalazana ny 5 taona ny polisim-pirenena ny taranja kickboxing ka misy ny fananana izay karakarain'izy ireo. Mitondra fanazavana mikasika indrindra izay ny commissaire Fidel Rakotonjanahary izay filohan'ny COSPN eo amin'ity taranja kickboxing ity. Voalohany aloha zany a ny hesika aty zany dia mahakasika ny 5 taona ny polisim-pirenena ka ny ampiavaka anazy a dia anisan'ny hoe fanaovan'ny combat de défi. Io zany a andraisan'ny discipline maromaro raha sisaintsika ny kickboxing, ny muay thai, ny K1 ary ny UFC na ultimate fighting na MMA. Rovina anaovana ny hetsika? Ny fotoana anaovana azy a dia tao amin'ny 5 septambra 2016 amin'ny fotoana ity zany. Aiza ny toerana dia izaby no afaka manday anjara ao anatin'izay hetsika goavana? Ia, androany moa zany asika zao vao anatin'ny tena hoe fitomboan'ny DGM moitieny volana jiona. Ny toeranaovana anazy a dia any ao amin'ny gymnase Couvert ary izy de tsara hosipiako fa ny discipline rehetra zany a afaka mandray daoly a ny tsy discipline fa voatendely discipline fa ny kleba rehetra zany a afaka mandray anjara amin'ity hetsika ity fa saingy tsy maintsy ho besaka ny mpandray anjara dia tsy maintsy sisy aloha zany a karazana eliminatoire fa final zany a no atao amin'io 4 septambra io. Ho an'ny COSPN manokana kickboxing ao anatin'izay fankalazana izay, inona ny azo lazana ny hoe fandrosoana sy firoborobon'ny COSPN amin'izao fotoana izao, inona ny tanjony? Raha ny fandrosoan'ny kleba zany atao amin'ny COSPN angambany dia angamba teko izy dia zahay ny teny ilaza an'izay fa eo aloha amin'ny vokatra izay atavy any amin'ny section liga sy ny fédération zany hoe ny eo amin'ny championnat national. Raha ny vokatra zany a dia tena hoe mahavelo mpanantenana be ny vokatra izay voafanay amin'ireo fifaninanana tany amin'ny section mara-patonga amin'ny championnat national reo. Ny fivoarana koa ngambany a ngamba ataontsika hoe zaozaozaozao zany a mba anisany ataontsika hoe mba miezaka amin'ny anome fahafaham-po izay olona ti an'le taranja haiady zany tsika hoe hitao Antananarivo zany. Hitantsika ngamba ny sac de sable zareo a misy fafaka any amin'ny 20 mahery sac de sable zareo a isan'andro zany reo dia afaka ivoarany ankizy dingadingana ary izay koa anisan'ny anahazahoanay a COSPN tombony a rehefa manao ny fifaninanana. Tanjona ary amin'ity taona ity? Ny tanjona zany amin'ny taona ity moa zany a maromaro ihany a, misy moa ny fanasana avy any velany raha sy teny hoe lensa zany ao a Paris dia anisan'ny tanjona anankiray a mila hoe tratara zany zavatra zay ary zahana atao ary tanjona marara koa moa zany dia ny fahombiazan'le ankizy amin'ny championnat zay misy.